Ya, za zany an nanoratra boky maromaro mahakasika ny situation ao Madagasikara io, io. Efa mivoaka izy io an, afaka vidiana, afaka atao samy manana ny io vidiny io an, afaka afaka mividy zany ze hividy an, fa za zany an dia te hanolotra an'izy ity amin'ny mpitantana ankehitriny ao Madagasikara. Mety misy zavatra azo raisina ao anatiny an, mety misy zavatra azo hatsaraina, fa ny tena tanjona amin'izy io an dia ny hanokafana débat. Izany hoe débat intellectuel tsy miankina amin'ny zatsy na zaroa na antoko politika iza na antoko politika iza, tsy any ilay olana fa ny olana dia hoe misy problème na développement ohatra dia techniquement inona ny constat ary avy aiza ny fototr'izy io, toe-tsaina ve? Tsindry avy any ivelany ve? Sa tsika ao anatiny ny olana sa ny fomba fifandraisantsika ao anatiny sa ny fomba fanaovantsika communication sa ny ego an'ny tsirairay sa inona? De zay no hazavazavaiko amin'ny fomba fijeriko ao anatiny zay teneniko fa tsy ho voatery hoe fanaperana ary ho marina 100%, misy référence be da be ihany aloha ao anatin'le izy fa De misy hevitr'olona koa fa tsy hoe hevitro irery no atambatro fa natambatro ao anatin'le boky le izy an, misy boky anakiroa milaza constat fotsiny, io 700 pejy ny ny anakiray milaza ny constat, tena hoe ao anaty impasse tsika io an, tsy tena ao anaty impasse ary tsy hipasse mihitsy io, de misy tome trois an'ity zany an, tome un sy tome deux an, constat de ny tome trois Manome karazandrazana vahaolana kely, izay vahaolana araka ny lazaiko teo tsy hoe io irery no marina, tsy hoe izaho ihany no marina na io boky io irery no marina fa misy analyse be dia be natao aloha de isaky ny analyse essayer-na zany an, zay no maha essai anazy, essayer-na hoe ito ny Mety ho vahaolana azo eritreretina dia misy question be da be koa nefany ao anatiny dia azo vahana, azo iresahana. Ka ouverture-na débat ny tanjon'io boky io fa za moa hatreto dia mijery ny contact ny, mitady ny contact ny ao amin'ny fiadiana ny repoblika zany mba omena ny filoham-panjakana le izy. Afahany mijery hoe sao dia misy zavatra azo atao ihany ao anatiny. Rehefa tsisy dia tsisy fa nanoratra fotsiny aho ahafahana hoe mba mizara amintsika tsirairay avy an, izay hevitra eritreretiko mety hoe azo eritreretina. Ka raha ohatra zao hilatsaka filoham-pirenena zao de efa misy boky ity zany an azo ampiasaina. De le izy azavaina amin'ny vahoaka fotsiny hoe zao ny zavatra resahana de zao ny zavatra ho ataontsika ao anatin'ny fohy ezaka, ao anatin'ny salan'ezaka dia tahaka an'izao indray no atao ary ao anatin'ny lavitr'ezaka na dia tsy hijanona eto amin'ny firenena mandrakizay ary aho dia zao no zavatra azo eritreretina ho an'ity firenena malagasy ity. Ka izany zavatra izany an, misy karazandrazana ébauche ato anatin'izy ity, afaka mijery ny ny olona rehetra afaka mividy an, efa any am- afaka manao commande any amin'ny Fnac ianao, afaka manao commande any amin'ny rehetra rehetra any, feno anazy any an, de jerijereo any le izy an, de raiso zay azo raisina. Voankazo an'ala io tompoko, ze mamy raiso, ze mangidy de atelomy, ario, aleo atao hoe ariana fa sao de voatelina amin'ny mangidy eo ka tsetsatsetra tsy aritra ihany ny hizarako an'iny hoe misy an'io boky io ao an, azon'ny olona rehetra jerena, ny tanjon'le boky dia hanokatra débat. intellectuel zany hoe mba miresaka rehefa miresaka de manao débat e, hoe hanao débat tsika de débat ara-kevitra, de débat tsy mijery couleur hoe ty zay ohatran'ny manao cravate menamena, ry zay ohatran'ny mangamanga ny an'itsy, de raha vao tonga de zay ny ao an-tsaina de tsy mandroso ny débat. Satria tonga de enao zany tonga de mametraka filtre hoe reto zay tena tonga de irery ihany reto, reto zay tena tonga de ekipan'ndry, ry zay efa ekipan'ndry, mety efa niova izy satria ny adala ihany no tsy miova hevitra fa mila esorina daholo zany zavatra retraretra zany an, rehefa hanao débat ka io ohatran'le noteneniko teo aloha teo ihany hoe mila ianarana tompoko ny mandray fitenenana ary mila ianarana koa ny manao ady hevitra. Ka rehefa tsy mampiseho an'izay valeur zay ny olona mpitondra de aza mieritreritra ianao hoe ny vahoaka hay, hahay, mety mahay ny vahoaka fa ianao ny zavatra ampiseho anao eo tsy mandeha arak'izay laoniny de aza mieritreritra hoe ho averiny any aminao koa le zay tsy mandeha arak'izay laoniny zay. Ka zay fa fotsy rora.